Rehetrarehetra mpanaraka ny fandaharana météo, asainay ampanajana ry ianao hanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany. Dia mbola ny zone de convergence intertropicale na ZCIT no mamaritra ny mety ho toetry ny andro amin'ny tapany avaratr'i Madagasikara ary tsioka avy atsimo atsinanana kosa ho an'ny tapany atsimo. Ny mpampiasa ranomasina amin'ny morontsiraka manerana ny Nosy dia tokony hitandrina noho ny haavon'ny onja. Raha mahakasika ny maripana moa izany dia somary nahitana fidinany kely ny maripana ambony indrindra, indrindra ho an'i Fianarantsoa. Toy izao manaraka izao ary ny mety ho toetry ny andro ho an'ny rahampitso e. Ny maraina dia ahazo orana tandrifin-drahona mety ho arahin-kotroka ny morontsirak'i Sofia, Boeny, Melaky ary Menabe. Ho avy kosa ny orana aty Diana, Sava, ny atsinanan'i Sofia, mipaka hatrany Analanjirofo. Azo herika vao maraina kosa ny aty Alaotra Mangoro ary ho an'ny faritra sisa dia andrahona na andrahona vitsy ny andro. Raha ho an'ny hariva kosa indray dia azo orana tandrifin-drahona arahin-kotroka ny tapany avaratr'i Madagasikara iray manontolo iny ary ho an'ny tapany atsimo moa izany dia andrahona na andrahona vitsy ny andro. Ny maripana ho vinavina ho an'ny rahampitso dia 15 degré celsius ny ambany indrindra hitantsika aty Fianarantsoa ary ny ambony indrindra kosa indray dia mananika hatrany amin'ny 34 degré celsius hitantsika aty Toliara. Ny eto afovoan-tany moa izany dia manodidina ny 21 ka hatramin'ny 25 degré celsius. Raha mikasa hivoaka ivelan'i Madagasikara ary ianao dia toy izao ny mety ho toetry ny andro. Andrahona ny andro any Paris sy Seychelles. Azo orana tandrifin-drahona ny any Milan, Maurice ary La Réunion. Azo orana tandrifin-drahona arahin-kotroka kosa ny any Johannesburg sy Comores. Hifandimby ny rahona sy ny masoandro any Nairobi ary hibaliaka be ny masoandro any Bangkok. Ho an-drahampitso ary ny masoandrontsika dia hiposaka amin'ny 5 ora mahery 27 minitra raha toa ka hilentika amin'ny 6 ora mahery 29 minitra. Izay indray ary no azonao rosoanao manome fotoananao manaraka indray. Veloma tompoko.